famerenana ireo trangam-piainana miavaka voarakitra an-tantara. Tamberina. Tantara tsy hay adinoina. Naresadresaka ihany tato ato mba tsy hilazana hoe mbola malaza ihany hatramin'izao ny resaka momba ity fangalarana taolam-paty ity, indrindra fa ho an'iny faritra any Ambatondrazaka manokana iny, ka dia mahafaly ny Radio Don Bosco ny manolotra ilay tantara nosoratan'i Razanabary Voahangilalao Joséphine, tantara indray miseho nampitondrainy ny lohateny hoe Lolomoana. Hovelomin'i Régis, Arsène ary Arliva. Jean-Jacques Randrianarivo no nikajy ny sehatra teknika, Anjariliva no nanatontosa. Efa amin'ny 12 latsaka fefany ve mbola tsy tonga ihany Lekita? Hum. Za zany efa manomboka volo daholo na ny tongotro na ny tanako ka. Ny lohako ty ohatran'ny mangoritsina. Angamba koa efa misy mpamosavy mieloelo mihitsy eny ka. Njay eny ka. Ty eto lery. Fa ahoana no tena taraiky be nareo ry leketa? Saingy tsy nahita fiara ako nareo nga ahoana? Na dia izany ary dia efa tena taraiky be mihitsy. Aiza aloha ilay toerana lazainareo fa aiza lozanareo mimenomenona eo e? Ery ambony havoana ery izy e. Manitsy amin'iny lalan-kely mitsofoka anaty kininina iny dia tonga dia ao. Andao ary e. Andao. Aiza fitaovana? Ah, reto daholo ka. Zavatra efa vonona ato. Ny baramina, ny maritoa, ny fandraka, ny tandramokotra. Ity koa ary ny jiro fanao am-paosy sy ny kitapo asiana taolana ko. Sûr fa andao amin'izay. Andao ary e. Tena mangina mihitsy ity izany e. Ka tsy ny mangina ve ity no tadiavina? Sa toerana akaiky tanàna ho hita sy ho rem-bahoaka aminà? Io no mihodina miankavia dia ao alohaloha ao ilay fasana e. Io. Io ilay izy lesy a. Tô tena fasan'ny mpanana ry ty izany. Fasan'ny mpanana mihitsy ka. Tena o. Raha tsy izany ve no ataoko an'lah hoe hafa kely e. Sady tena rony fasana moderina mora robaina rony mihitsy ilay izy a. Izany. Sady amin'izay mora vohaina. Izay mihitsy. Jereo ange. Vato tsy matevina akory ny varavaram-pasana fa efa koboko talohan'ny tena fotoana ity zavatra ity. Ary tairo ary fa aiza lozan'ny lahy ela fotoana eo e. Aiza ny fandraka sy ny maritoa aloha anaovantsika izay ity. Ty ary e, ty. Ty gadana ty aloha vohaintsika voalohany. Ary moramora ihany fa mety manako be izy ity a. Zay ka, vita. Vita? Ary tsoahy amin'izay ary ny rojo e. Ary eto amin'izay izao. Ndry, ary aiza ity ilay baramina? Toa tsy nisy rangolahy namaky an'ity baraminantsika ity aloha hatramin'izao. Tsy maintsy mivoy io fa tsy taitra elah! Ao ary e, ao ary e. Zao a, miara-manindry a. Isa, roa, telo. Io fa mivoly ty. Io ihany letsy. Ary oka amin'izay fa omby antsika roalahy io. Omby antsika tsara mihitsy io ko. Tohano vato be fotsiny aloha e. Ao. Zay ka. Zay, zay. Ary andao amin'izay handroso amin'izay mba hamangy an-dry zareo ato ka. Sady efa miandry antsika izao ny razana ho valikidako. Oltia. Mba maimbo ohatry ny fasana sasany nidirantsika ity fa toa ohatry ny manitra ranomanitra be. Le ty koa lesy ohatran'ny olona mizanana mihitsy ko. Ko efa hoe efa asan'ny ngetroka hoa mantsy Allah. Jereo ry ty a! Tsy mbola nahita fasana ohatran'ity anah. Jereo an'lah ange, jereo an'lah ny ato anaty fasana. Hum sady ataovy ny asa fa le ty koa be menomenona. Misy varavarankely mpitaratra matevina be miloko samy hafa le ty. Hafa kely kosa aloha e. Hafa kely mihitsy. Ohatran'ny misy spot izany le ato anaty fasana tarafin'ny devolana. Zay indray mihevitrevitra be dia be. Fa aiza aloha izay razana e? Toa tsy mahita na dia razana anankiray aza. Hein? Elah ty lesy tena sanana mihitsy ka. Sanana amin'lah amin'ny ahoana e? Fa reo vata sarihan'ireo ry ty ah! Misaria elah dia mahita. Vata saria? Sario e! Reto vita sikotra tsara tarehy sy voahaingo misy tahony reto ve? Tsy inona indray amin'lah ka! Jereo fa misy ny anaran'ireo maty tsirairay ireo ivelany ireo. Jereo e! Eny tokoa. Manomboka amin'ireo razambe taloha indrindra izany ireto an, dia hatramin'ny farany. Izay indrindra. Jereo lahy nge. Taona 1978, 20 taona lasa izay. Ity izany ny olona farany levona tato raha izany k'ty. Ary efa tena ela mihitsy. Iza hoy izany? Andriatsarafaravola? Ee, Andriatsarafaravola. Ha! Le lehilahy izany. Lehilahy, lehilahy mihitsy angamba izay anarany izany. Maty teo amin'ny faha 12, ohatra e, 32, 32 taona. Ohatra ny olona Ka ohatra ny hita lava ato anaty fasana tsy efa manjavonjavona ilay izy. Mbola tanora ange ity izany izy no maty e. Tena mbola tanora mihitsy raha izany k'ty. Toa ohatran'ny tsy hanokatra an'ireto vata sarihany ireto aho raha gré marina. Le ty ve maninona e? Kôzy ara sa hanokatra an'ireo? Asa efa mahazatra izao fa angaha moa manavao an'lah indray izany ka? Ka mbola tsy niditra tamin'ny fasana ohatran'izao mihitsy aho antsiko. Hiasa ve elah sa tsy hiasa e? Sady toa ohatry ny hafahafa be kely ity izy izany e. Elah ve tsy mba tsy mba mahatsapa ohatry ny hoe hafa? Aa aza dia mirediredy eo letsy elah fa tairo le kitapo any ah! Ohatry ny orona ity ny hodi-dohako marina mafy. Jereo ange ireto efitrefitra ato e! Ka hitsangatsangana ato anaty fasana ato ve no alehanareo sa hiasa e? Dray, avia nge aloha elah! Fa misy inona, misy inona indray e? Jereo ity ambony eto ity! Inona ity? Ity vata tsara tarehy mitokana eto afovoany eto ambony eto ity fa le tiako ohatry ny jamba sa porn e! Avia elah aloha! To, to vata fitaratra misy sisiny volamena mahafinaritra izany le ity ny sarony? Milay be mihitsy! Jereo elah ange io anatiny io e! Io eo an-dohan'ilay razana io hitan'lah ve io e? Vata kely volafotsy vita sikotra ve? Ie! Marina tsy misy zavatra ao anatin'io? Raha tsy misy ve apetrany eo fa elah koa angamba angamba firavaka lty moa. Tena zay tokoa lty a! Tena zay ka! Mangitangitaka be nge lty a zany e! Efa miteny anlah fa ohatry ny hafahafa ato anatin'ity fasana ity. Doboka ny foko lty a! Ny ahy koa lty a! Ahoana nefa ny fomba amoahana an'ity fitaratra ity? Toa toa ohatran'ny tsy misy hidiny akory nge Tonga ity izany e! dia vakio rehefa tsy hitsy izay fika fa elah koa e, ela be eo. Marina izany Teo amin'ny maritoa hiparitaka. Aiza ary le maritoa teo? Io. Aiza? Dre. Hum. Misy fofona hafahafa mivoaka ry ty a! Hitako. Tapeno aloha ny orona fa miakatra any anaty atidoha nge ry izany le ty e! Ary alaivo amin'izay hoe. Firavaka ry ty a! Firavaka? Tena firavaka volamena daholo le ty reto ry Tafita ity tsika raha gré a! Anakarena letsy tsika ry lery e! Fa moramora hoe lahy sao dia misy mahare tampoka eo e! Moramora ahoana indray ry ty a! Jeren'lah nge! Rojo, kavina, peratra, volamena isan-karazany. Ady daholo le ty ah! Tena pacte ty tsika. Pacte be tsika hoa. Peo aloha ny dimy e. Moramora ihany aloha hava elah ve olona tsy efa hoe za mitabataba elah fa raha misy olona maheno any. Ohatray ka tena faly loatra ange ty ah. Aleo aloha handihy kely mihitsy aho ka. Hay. Ato anaty fasana ve letsy elah, elah ve mitapy e? Tena lasa adala ity kôfboy ity. Ela ny ela ny fikayanana ihany raha Gresy leketa marina. Tsy mila mamaky fasana intsony tsika amin'izay tonga dia mpafa zalahy mandihy eo eto amin'ny fasan'olona eto ve lahy ve mpamosavy no mandihy eto anaty fasana? Karaha anakarena mibanjy zao ko. Ary andao amizay. Ndao ary e. Tsy mila mitondra taolan'ny maty intsony isika. Vita hatreo lty izany ah! Vita hatreo! Adray marina ry vita anao! Ndao letsy fa sao dia lasa adala mitapotapohaka reny eo le tiako lasa adala. Ento reto fisalasalasan reto dia andao amizay andeha fa tsy. Ok kosa aloha letsy mba tena hisaotra an'le maty kosa ah! Hisaotra ahoana indray fa maty ve maheno izay fisaoran'lah any e! Iza hono no anaran'ny tompon'ity volamena ity aloha e? Io Rasoambolatokana. Rasoambolatokana an! Taona 1947 hatramin'ny 1972. Tena mbola joba kely vao 25 taona fotsiny le ty ty maty a! Seny ve tsy fa andao handeha fa tsy. Ary tena vavy tokana nandova be angamba? Aa lasa raha mbola hijanona eo elah fa elah koa olona efa maty eo avy lesy ge joba kely mbola anao a za tsy te hilona hilona ato ohatry ny hafahafa be ity ato. Za tena hoe efa dodona be sahala amin'inona mihitsy. Andao handeha fa azo ny volamenako ny inona koa no mampitsatsaka anareo ary e! Raha izany ary dia andao ka! Ary aleo alevina. Inona alevina an'inona? Inona indray no alevin'lah eo? Aleo ary averina hidiana tsara amin'izay ity e! Ao. Hay! Tsy dia sarotra kosa ny namidy azy ko. Ny rojo vy sy ny gadana tonga dia tena atony fotsiny ohatran'ireny tena eo amin'ny toerany ireny lesy fa tsy misy mahakobo an'io ah! Tsisy mahakobo io fa andao amin'izay ara fa tsy hoe misy mandevina na hamadika indray ngambany. Zay letsy ry leketa a! Tena tsy hita mihitsy ry ty le famantaranandro ry leketa. Ka raha mividy vaovao ary dia soloina fa le ty koa tsy. Zay mihitsy aloha no toa ohatran'ny ataoko e. Ny vola angaha moa no tsy misy ka. Hum? Manana kosa ny bande raha dôla ka fa dia. Andraso aloha fa misy mandondona zany e. Ah, Mandrosoa ô! Ah, mandroso ianao Dadamano. Ah, mipetrapetraha. Fa misy inona e? Eh, misy zavatra ankalazaina angaha no manasa anareo ry lahy? Mba miova kely amin'ny fiainana re ry Dadamamo a! Dadamano aho fa tsy Dadamamo izany. Efa tena mamon'ny hafaliana ary. Ialahy angaha no nampisotro toaka an'i Dadamamo a, Dadamamo. Ao re dia mipetrapetraha ry Dadamano a! Mandraisa eo fa aza dia mihafahafa mihitsy eto aminay eto. Io izao ny vodivorona navelanay ho anao mihitsy. Ah, tena sakafo marina. Tena bobaka be io a! Oh, tena hanim-pitoloha mihitsy. Ano re, ano. Ano tokoa re ry Dadamano fa tsy. Ah, reto koa zava-pisotro e. Izay tianao eo dia azonao raisina daholo. Azo safidianana tsara mihitsy ka. Huh! Fa nahazo tamin'ny hazakazaka soavaly ve sa nisondrotra karama nareo ry lahy reto? Azo lazaina hoe nisondrotra karama ihany izany e. Aiza ve dia ory foana mandra-pahafaty ry Dadamano a. Reto izao a, hofantrano, ndeha tirina. Telo volana tonga dia ndeha aloha doholy. Eh! Sambatry nareo ry lahy! Fa inona kosa moa no mahory anao ry Dadamano a? Ny ahy zao raha tapitra ity volana ity dia he! Mitambatra telo volana indraiko. Miandry an'le pension kely e! Nga tsy mbola ho roahan'ny tompon-trano mihitsy aho amin'ny farany? Fa ohatrinona tokoa moa no hofan-tranon'i Dadamano ity e? Ny ahy ve? 5000 ariary isam-bolana io efitra kely io. Zay ve zavatra mora e! Mora aminareo manan-katao tokoa fa tsy. Saverinay fa dia efa lafo be Inona moa no mba antenaiko za efa antitra ity e! Tsy blème rangahy zany a! Aiza izy teo ry leketa a? Hum. Ty rangahy ny hofan-tranonao a! Iny hofan-tranony iny tonga dia iray volana. Tonga dia alefaso any e! Iny. Tena omenareo ahy tokoa ve ity e? Eny e! Omena maimaim-poana tsy misy tambiny ary tsy ampisamborina iny. Raiso aloha rehefa mba misy manome ry dada a! Raiso re ry dadamano a! Tss! Eny e! Dia misaotra ary raha izany e! Tena tsy voavaliko izao ataonareo ahy izao, marina. Tsy mila valiny re izany ry dadamano a! Ny vola ange fitady e! Ary iny koa. 1000 ariary hividiananao sakafo ho anao any e. Ohatra, sao dia betsaka loatra re izany e, marina e. Inona ary no atahoranao amin'izany? Misy ange ny atao matoa manome ry Dadamano e! Ny vola misy ny aina matanjaka ry Dada ary hano ty hanina fa efa io zao vody akoho efa miandry anao e. Leketa! Ahoana e? Za lesy andeha hivoaka kely androany e. Izany hoe tsy misakafo atoandro aho aloha. Fa ho aiza ialahy e? Hum. Andeha hitondra an'i Nivo mba hirôzirôzy lesy ny bandy e. Hum, tsy izany fa mba efa nisy tena prôgany kely androany ka tsy dia hametrapetraka azy mihitsy aloha aho. Sûr ary e? Sûr aloha ialahy fa ary mba voay amin'izay aloha ity magazay ity fa efa amin'ny enina sasany maraina ange ity izao e. Le tiako letsy ohatran'ireny olona tsy varotra ireny mihitsy. Tena ohatran'ny kamokamo mihitsy anie tsy androany e. Io hakamoan'ilay io ihany. Ohatran'ny reradreraka hafahafa izany nge letsy za e. Hum. Efa diso miadana loatra mihitsy angamba ka reraka. Miadana indray ve letsy dia ho reraka fa tsy. Zay aloha fa lasa ary aza midaladala eo lah a. Eny letsy fa ity koa tsy. Tena manjy ny fiarahana sy ny ivandroany iny e! Mba niseho malefaka sy tsara fanahy indray izy. Tena tsy ohatran'ny teo aloha kosa aloha e! Toy ny sipo tony hoa! Tena jamban'ny vola mihitsy ny ankabeazany. Hainy mihitsy ny manambitamby anao rehefa any aminao ilay zavatra. He he he! Vao nitotonako tany am-bovo ny rangahy tena niova paozy dia tena saika torana mihitsy. Tairiko tamin'ilay blouson sy pataloha jean fotsy vaovao be iny dia tena nasiako kitra import koa moa ny tongotro dia tena nipehako madness rahateo ihany koa ny masoko. He! Ny volo amin'izany somary nogona nakarina niakatra kely any aoriana dia notifirina baomba ranomanitra lehilahy fidoroany ny tenda sy ny tratra. Draidraidraidraidraidray. Ako va re! He! Raraka ho any ivony! Tena raraka! Tena nizestiaviko tamin'i Sora dia tena somary tena miterika kely aho mandinika azy. Hitako tena tara mihitsy k'aly e! Avy eo ka tena nifikitra ohatran'ireny dita saika tsy nety nisaraka tamiko ireny mihitsy lah. Manova zavatra tokoa aloha ity volavola ity e! Ndry! Ary andro vao amin'ny dimy ve dia manidy tsena sahady ity lekety e? Fa maninona? Fa misy inona ary? Orleketa! Orleketa! Fa maninona koa ary le ty no matory sahady amin'ity andro atoandro be ohatran'izao? Tena ohatry ny tsy en forme lesy Ragri a. Tsy en forme ahoana e? Marary maninona nareo? Ohatry ny mangorangorana hafahafa sady ohatry ny fanina izany aho a. Angamba le ty ho voan'ny tazo a. Inona mampiomehy an'lah amin'izany? Nen'lah kosa izany le antsoina hoe tena tazoko harenako. Saingy hafa kely fa efa itobasan'ny harena indray vao zay ve lesy ialahy vao tena hoe mahazo aretina ko. Marina ange ity izany lazaiko an'lah izany e. Manakotsako daholo ny tenako. Tena zara ange tsy mihinan-kanina akory e. Hum, asio fiheverana mihitsy fa tazom-bola nen'lah. Za koa ary nge lty mbola ohatran'ireny vokivoky ireny e. Mihinana betsaka angamba ialahy ko. Be loatra koa aloha ny revinay sy ny hevitany e. Tonga dia hatory aho angamba fa tena valaka aho izany. Rano mafana angamba letsy izao no mba ilaiko raha tsy hanahirana an'lah fa mamanala be ny tongotro a. Sao dia tokony hoentina any amin'ny dokotera tokoa aloha ity ialahy ity e. Soka letsy izao e. Mety hisava vetivety ihany ange io e. Fa misy inona ity no ohatran'ny mikiky manaitra tampoka be toy izao le ty a? Ary toa mangovitra be ary ilay bandy ity. Io, io inona e? Io, io. Fa misy inona ary ity lazain'ilay ity? Io am-baravarana, io, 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 io. Io inona? Io fa tamy manatona ahy. Io Ragré. Ory leketa. Vonjeo, vonjeo. Maty Ragré. Maty, ah, maty, ma, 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 maty. Manofy ratsy ary ve le ty sa maninona? Maty, maty le ty. Fa maninona ary leketa e? Misy olona. Leketa! Olona hoa, olona, olona. Aiza izay olona eo e? Olona, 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 olona. Io misy n'iza n'iza ity eo ah. Ny jiro mirehitra mazava be. Misy, misy, misy olona, ma, misy olona mitady hamono ahy ity ah. Vonjeo e! Vonjeo e, maty ny ahy e! Ah! Maty ny ahy e! Tena mitelely Leketa. Toa tena mamay be koa nge lery izany e. Maty aho ah! Maty. Nefa Aza vonoina ahy e! Aza vonoina aho ah! Ohatran'ny misy olona mifampitolona Voneo ah! amin'ny izany mihitsy. Aza vonoina aho! Avelao ho faty ho azy fa aza Jereo ity izy. Ah! ah, Oka, oka re! Ah! Vandra, vandra be toy ny misy manakenda mihitsy Leketa. Aza kenda e! Ah! Ah! Leketa! Oka, oka! Leketa! Eh! Eh! Ny marina tsy mihintsintitra be nedala. Oh! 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 Ah, izay mivoaka ny varorabava. Tena marary Leketa ka. Maty ah! Oka aloha ny lemako rano mangatsiaka haingana ny andriny. Mandany mandeha aleha ah! Ah! Mandany! Leketa! Maty ah! Leketa! Toa tena tsy miteny intsony mihitsy fa miridiridy be ny masony. Ah! Sao dia sanatria. Ry Leketa! Ah! Io kosa fa mbola mitepo ny fony ka. Miaina fa tena reraka be mihitsy. Fa maninona tampoka teo ary le ty? Tsy maintsy hoentina any amin'ny dokotera le ty rahampitso. Tena tsy avotra mihitsy ka. Ary tena tazo mahery izany no nahazo an'i Leketa raha ny filazan'ny dokotera tamiko. Tena saika ratsy be henoko ity. Tena mba natory ihany aloha izy e. Izany hoe mba efa nahazo tsindrona rahateo ihany koa. Ary aloha tsy vonona mihitsy aloha ny jiro anio alina ka. Ary maninona ary Leketa izany? Toa mitomany. Leketa! Leketa! Maninona lahy? Leketa! Ragré vonoiny aho ah! Vonoiny iza? Maty aho, vonjeo ahy e! Fa iza nefa izany e? Io indray ity mampisarangotra. Iza no misarangotra? Leketa! Maty aho e! Lalina tsy tena sady mamely daka mamely fitondry amin'ny rivotra mihitsy le ty. Tena tsy voatoroko mihitsy ka. Ie! Avy aloha! Dray! Avy eto taiza taiza! Tena voan'ny tontolo ny sokako marina. Leketa! Leketa! Eny ah! Dada ny zany raha herin'izay olona. Zay dia lasa nalemy ohatran'ireny menaka vetivety teo nedala. Aa! Hafahafa mihitsy ity zavatra nahazo an'i Leketa ity ka. Marina e! Aa! Aleo adaboka moramora amin'izay nedala ka. Inona ary no nahazo an'ilay ity? Mbola tazo ihany ve sa? Nefa tsy mamay intsony ange nedala izany e! Tena misy olona hitany tokoa ve? Ny masony aloha dia tena mihiratra tsara izao mihitsy. Tena tsy manononofy izy. Fa misy inona ary? Ka nanao ahoana letsy ialahy izay ry Leketa? Tena Tena marary aho letsy Ragré. Fa maninona marina aloha ialahy ity e? Misy zavatra mampitahotra an'lah ve sa? Misy olona letsy a! Misy olona? Ie, vehivavy. Vehivavy? An! Dia maninona? Vonoiny ako. Fa maninona ialahy no vonoiny? Misy vehivavy matanjaka be ko. Misy zavatra takiany amiko fa tsy fantatro e. Fa asainy averina. Dia ohatran'iza ity izany vehivavy izany? Le izy aloha mbola sipa kely e. Lava volo be dia manao akanjo mena lava be dia mitondra tehina fohifohy izay. Dia amin'iny tehina iny ity no nivelesany ny tampon-dohako a. Nivelesiny amin'iny ny tampon-dohako. Tena matahotra letsy Ragre a. Nofy ratsy letsy izany ry Leketa. Tsy nofiko ity a. Nofy izany hoa. Hitako mihitsy ange ity ny nahatongavany sy nidirany avy any e, raha vao misasaka ny alina. Inona letsy no mahazo ahy a? Inona no mahazo ahy sao dia maty reto aho ity e? Ilay zavatra ikapohany ange marary be rehefa kapohany ahy. Inona ity no tokony hatao a? Raha vao manomboka maizina fotsiny ny andro dia efa tera-kovitra sahady ary ity fa ho avy eo indray ilay izy e. Hum. Aoka aloha fa hitako ny hevitra e. Ahoana? Ahoana ity? Tsy taitra ialahy. Arodantsika. Inona no arodana? Arodantsika mihitsy aloha io zavatra io. Arodana inona? Inona nareo arodana fa le ty hoe ahoana e? Ka arodantsika io nofinofy ratsy io dia avy eo hodorantsika fingotra sy fato-bolo ato an-trano. Fingotra? Fingotra. Fingotra sy fato-bolo hoa. Ody lolo letsy izany ah. Ay. Dia hitady ambiaty koa atao ambany ondany lahy. Ay. Izay ngamba letsy no atao ah. Dia matahotra an'iny izy? Aleo fa handeha hikarakara sy hanomana an'ireo aloha aho. Dia ho hitantsika eo ny tohiny. Izay fa dia matoria aloha elah. Angamba ataoko fa tsy haninona intsony amin'izay elah anio alina ka. Hum. Ato ambany ondana efa feno ambiaty. Ny tataom-baravarana sy ny varavarankely efa misy mikiraviravy. Ny fatapera moa efa eo afovoan-trano efa midonaka fingotra sy fato-bolo. He! Aiza ny fofona he! Hahahaha! Ny fitadiavana fato-bolo no tena nahafaty ahy k'ty. Tena teny amin-drahalahy mpanety aho izao vao tena nangataka kely hoe mba meo amin'izany fato-bolonareo izany aloha ry zalahy fa tena mba misy ilàn'ny cowboy azy dia mba nanome ary ny leroniko dia tsy hitako ndraika he! Dia nefa diso maimbo raikona mihitsy loatra kosa aloha ato an-trano ato izany ary tena tsy azo iainana mihitsy aza. Tsy hitako intsony izay lolo mbola sahy hijabaka ato amin'ity tokantrano ity he! Ragre a! Ragre a! O Ragre a! Ah! Fa misy inona indray e? Io, io ity le, io le sipa, io. Io iza? Aiza? Io letsy e! Aiza indray ary zany? So, sintominy amin'ny tena ity Ragre e! Vonjy ary ity e! Aiza ity izay olona eo ah? Aiza? Ary fa ho aiza ary ity ialahy ity? Ho aiza? Aiza mandeha ihany ialahy? Ohatry? Leketa! Leketa! Fa inona ary ity mahazo an'i Leketa? Toa mihinjitsindritra be eo am-baravarana indray. Andriamanitro! Toa mihodina ny lohany. Miolana ny tendany marina. Leketa! Mihodina mankany aoriana ny lohany. Tsy mbola nahita ohatran'ity aho marina mafy. Leketa! Tena maty Leketa! Maty ve Leketa e? Vonjeo Dadamano a! Dadamano a! Voay e! Voay valozy e! Fa inona ny zavatra nataonareo manao an'izao lekety e? Ha! Aa, inona moa no nataonay ry Dadamano a? Fa inona fotsiny mahatonga an'izao? Zavatra hafa mantsy no mahazo an'i lekety izao raha ny fahafantarako azy. Zavatra hafa inona hoy Dadamano ka? Ary inona moa no tokony hatao aminy? Toa ohatry ny ohatran'ny te handoa le rangahy ty. Hum? Nanota fady tany ho any angamba nareo ry lahy. Aiza kosa re ry Dadamano ô! Ka ahoana raha mahatonga an'izao izay nisy tena Inona moa no olana dia fotsiny ota eo? faty nataonay tany ka? Ka raha hoe te hindolo izany ange efa mba nasiako ambiaty sy nidorako vatom-bolo ihany tato an-trano e! Aa, tokony ho entina any aman'olona izy rehefa tsy afaka izay ka. Ka ho aiza anefa hoy Dadamano ka? Misy fantatrao angaha any? Misy lehilahy mpimasy zay ery Ambohitrarivo ary, falehan'ny olona. Hay e! Rahiratra no anarany. Ka efa teny angaha Dadamama? Za aloha mbola tsy tany e, fa ny olona mpandeha eny no fantatro. Ka maninona moa raha mba ho entintsika miaraka eny ary Leketa androany e? Dia amin'izay mba hiangaviako ianao mba hiaraka amiko eny fa somary mandeha irery sy manirery ihany ako. Tsy maninona e, tsy maninona fa zavatra azo ifanampiana izany fa areto ny tiako. Mandrosoa ary nareo telo mianaka. Eny tompoko. Eny tompoko. Ka dia inona ny momba anareo izay? Izany hoe saika mba hitondra kely an'ity namako ity eto aminao aho izay e. Fa maninona hono? Tsy fantatra mihitsy izay nahazo azy. Fa isaky ny madiva hisasaka ny alina dia mihikiaka sy misarangodrangotra foana izany nedala. Lasa na tehindolo no nahazo an'i nedala ity na ahoana fa tsy hay e. Aha, mikiziaka ahoana rangahy ity a? Matahotra ve? Eh, izay mihitsy ilay izy. Lazainy fa hoe misy mamono azy izany hono ary dia tena ila tsy ho voatazona mihitsy nedala fa ohatran'ireny misy olona mifampitolona amin'i nedala ireny mihitsy ko. Ah, aoka aloha jerentsika ary hoe. Eh, jereo tsara e. Aza matahotra fa hitantsika eto izay mahazo azy e. Ah, iza moa ilay anarany? Leketa no fiantsonay azy tompoko. Dia mametraka vola 700 ariary izany nareo an? Ato amin'ity sarina karina kely ity. Izay no sandan'ny fijerena. 700. Ity ary tompoko ny 700, 700, eny tompoko. Ka aleo amin'izay ary antsointsika. Sikidy. Tonga eto Leketa. Mbarao aminay. Inona marina ny zavatra mahazo azy? Fo. Fo. Aiza marina? Ambarao. Fo. Fo. Hum. Hum. Vehivavy ity olona mitsangana amin'ny sehatra ity ry zalahy. Ie, izay indrindra no lazainy fa hitany tompoko. Vehivavy? Vehivavy mbola tanora mbola mitondra tehina. Izy indrindra ity. Ary hum, hum. Misy toerana nalehanareo ry lahy an? Eny re ry dada Rahiratra. Izay ary no efa nampiahiahy. Marina tsy ho fantatra ity eto ny Toerana zavatra nataonay. maizimaizina, mangatsiatsiaka ary tsy misy, tsisy mihetsika mihitsy izy izany. Mangina, mangina e, mangina be. Fa ahoana ry dada Rahiratra? Misy ala faditra tokony hataonay angaha? Sarotra ity raharaha ity ry zolahy. Fa ahoana ry dada Rahiratra? Ny ala faditra aloha. Misy ala faditra? Zao oh le reto a. Inona ity nataon'laisany? Ka zao. Eny tompoko. Misy fanafody omeko azy ihany aloha reto an. Reto. Amboarintsika rehefa avy eo, mbola misy amboariko kely avy eo omena azy an. Io aloha mba hampitony azy fotsiny io aloha. Evohana dia sotroina. Dia androana ny sisa tsy sotroina. Aha. Tandremo sao mifangaro an. Fa efa nasiako soratra ireny. Tadidy ireto ka. Ty zaraina roa. Ny atsasany tenehana dia ampandroana azy. Raha vao tonga any an-trano izao mihitsy, vao tonga any an-trano mihitsy dia atokony io. Ny atsasany kosa, aa, zaraina roa. Ny atsasany izay, tenehana dia ampandroana azy. Ny atsasany, raha vao maty ny masoandro dia araraka amin'ny vainafo, amin'ny fatapera, dia atao eo afovoan-trano, dia avela hidonaka eo hanemboka ny trano honenana mandra-pahalevony. Mandra-pahalevony tsy misy setroka miakatra intsony izay vao mijanona. Ny ankiray kosa, sotroina dia tene- tenehina amin'ny rano iray litre, sotroina. Tadid- tadidinareo tsara izay an? Tsy misy azo atao mifamadika mihitsy any na kely aza e. Eny ry dada Rahiratra. Tadidy izany e, tadidy izany. Ka aza matahotra fa tsy tsy mirongatra intsony io. Izany e. Ah, raha vitanareo izay. Zay a. Eny Fa ve? miverina aty amiko ianareo ry tovolahy a. Tandremo. Za ve ry dada Rahiratra? Ianao, ianao e. Hiresaka momba an'ilay ala-faditra nolazaiko teo tsika. Fa raha tsy vita mantsy izy io dia tsy mety miverina foana io io aretina io. Eny ary Ity zavatra reto zavatra reto fitazomana an'le fitazomana azy fotsiny io. Eny ary dada Rahiratra, mazava ireto. Ary ohatrinona moa izany ny volanao? 2100 no alohanareo. 2100? Ty ary tompoko ny volanao. Dia aza matahotra ianao fa ho hitanao fa mahamitsaka amin'ireny fanafody ireny io, mahamitsaka io. Ary io an, tsy sitrana dokotera io, tandremo. Eny ary tompoko. Eny ary fa dia rahampitso aho izany no miverina eto aminao e. Andao fa dia misaotra indrindra tompoko dia mandra-pihaona ary dada Rahiratra. Andao ary e. Tandremo any e, fa tsy miverina an. Eny ary tompoko. Tena mba tovolahy mitonantonana izany an. Tena nila loza ary nanaonao foana. Aiza ko halatra taolam-paty ve no atao aton-draharaha hitadavam-bola? Hita nisikiditra daholo aloha fa tsy nisy very e. Ty zao vao tonga marina amle hoe hum ela nitoratorahana ka nahavoa mason'angatra marina. Zany no alehany rehefa diso be tetika loatra. Any amin'ny fasana andriana ve rangaha no hitonantonana hangalatra volamena? Zay indray ka sendran'izay andriana masidolo. Aiza no ahasitranako an'io fa dia mba resaky ny azy. Raha tsy Andriamanitra aho ko hahavita fahagagana. Zao zao ny volamena rehetra nalaina ilaina averina nefa toa efa namidin-drahalahy ny sasany. Dia mbola hamono omby sy ondry naondry ao amin'ilay fasana. Raharaha ihany ny andry zalahy. Eh, fa tsy hitan'itony olona itony mihitsy izay ataoko an. Raha hiratra indray dia tsy maintsy manararaotra fa efa ho lany ihany ny paiso an-kady e. Hay tonga ianao, mandrosoa e, mandrosoa ary. Eny ry dada Rahitratra. Ah, ka ah, nanahoana? Nahoana? Namitsaka? Namitsaka tsy nisarangotra intsony aloha nedala e. Saingy. Saingy ahoana indray? Tsy miteny tsy mivolana izy fa lasa moana mihitsy. Moana? Hum, moana tsy miteny intsony. Tena tsy mihetsika mihitsy ary. Tsy mety mihinan-kanina fa dia mivandravandra mitokiky fotsiny eo anjorom-pandriana eo. Toa ohatran'ireny sary vongany ireny mihitsy ary ny fahitana azy. Ka mbola tsy te hiteny kosa angamba izy ko. Tsy maintsy mbola hiteny ihany izy ry velona ela e. Fa zao e. Momba an'le alafaditra nolazaiko anao. Eny ry dada Rahiratra. Za aloha tsy te hivaky teo amason'izy mianaka omaly fa hitako sy fantatro daholo anie ny zavatra nataonareo ry lahy. Zay ary le fanahiko marina. Fantatrao ny tiako holazaina? Eny re ry dada Rahiratra. Ka dia zao, le volamena nalainareo an. Hum. Mafimafy ihany ny alafaditra tsy maintsy ataoko asa na ho ekenao na tsia. Fa inona izany indray ry dada Rahiratra? Ah, raha ny tokony ho izy mantsy izao dia averina daholo ny zavatra rehetra nalainareo tao. Hum? Avy eo dia tsy maintsy miantso fokonolona ary hamonoana omby eo amin'ilay toerana. An? Izany e? Aiza kosa re no hahavitanay an'izany ry dada Rahiratra ô? Izany no angatahiko. Ny hamerina azy eo ihany aloha tsy dia maninona loatra fa ity ilay hoe hiantso fokonolona sy hamono omby. Ka izany no halafaditra rangahy ty a! Dia inona no holazaina? Hoe naka volamena ve? Ka tsy antsoin'ny olona zandary eo izay e! Ka izay indrindra anie manko ny eo za hoe mafimafy ihany izy ity e! Ka na mety ny fokonolona ihany aza no hanao tady mody anareo eo satria nanota fady ny fasan'andriana no natao. Aa! Fasan'andriana? Eny e! Fasan'andriana ary masia dolo be mihitsy io nalehanareo ry lahy io. Angaha ny atahorana koa tsy mbola hifototra aminao aza izy rehefa avy manasazy an'ilay namanao? Oadray! Ka inona ary re no tokony atao amin'izany ry dada Rahiratra? Izany hoa? Inona izao ilay ala-faditra? Ka eto aty ary aloha le volamena sisa ze mbola ao aminareo. Reo volamena sisa? Eny e! Dia aterinao aty amiko, anio dia anio ihany alohan'ny maty masoandro. Angatahantsika tso-drano eto hanamboarantsika azy fa tsy tsisy hevitra mihitsy. Ay, eny ary re Zay dia haingana ianao fa miandry anao eto aho a. Eny ary re, ndeha haka azy izao dia izao mihitsy aho fa aza matahotra ianao. Reto le izy ary ry dada Rahiratra. Ay. Efa tena nandeha haingana mihitsy aho. Ah, tsara ka dia apetraho eo ambonin'io lamba fotsy eo anjoro firarazana io ary. Ah, eto? Ah, eo. Ya. Dia mandohalika tsika, tsika mianaka miaraka hangata-tsodrano. Eny ary tompoko. Fo, fo! Avy iny any avaratra, avy iny avy any atsimo, avy iny avy any andrefana sy atsinanana, avy manatrika, avy manoloana mihaino anay. Iza moa ny anaran'ny ny anaranao teo ry tovolahy? Ragré tompoko. Tonga eto Ragré mangata-tsodrano aminareo razana rehetra amin'ny alalan'ireto volamena ireto izay apetraka angatahan-tsodrano tsy ahitan-doza, tsy ahitana tambo. Izay ifonana sy ivalozana eto anatrehanareo, tsy an'ny roa, tsy an'ny telo intsony. Tsy manan'ondry izay, tsy manan'omby izay ka dia mba mangataka mba ho ekenareo ny fonanay fa mba ho sy mba ho tsofinareo rano. Aty ry tovolahy. Afafazo ny joro firazana ity rano kely ity dia lemo kely amin'iny koa ny lohanao. Eny ary tompoko. Tsofy rano leketa sy ragre ho sitrana soamatsara. Aleo halasana amin'ny fiainany. Aza ampijaliana tsony dia misaotra anareo eram-po eran-tsaina. Zay dia mahazo mipetraka amin'izay tsika miandry. Mipetraka amin'izay. Miandry ny valin-tenin-drazana tsika anio dia ho hita eo. Na tonga dia ho tazomiko ireo volamena ireny dia izaho no miatoka ny mamerina azy na ahoana? Ianao hoe no mamerina azy? Mety ho izaho aho, miankina amin'izay valin-teny ho azoko ihany fa zao e. Miverena se aty raha afaka ampitso. Andraso hoe, inona moa tokoa moa raha afaka ampitso? Alarobia? Eh, ah, mety ka, mety. Tongava maraina dia ho ampahafantariko anao eo aho izay valin-teniny amin'ny alarobia io. Eny ary ry Dada Rahiratra. Izay fa ny fanafody an, tohizo tsara ihany an. Eny ary tompoko. Lasa ary aloha fa dia veloma ianao e. Ah, veloma ry tovolahy. Ka nanahoana ny fandehany e? Aa, dia natao ny fangatahan-tsodrano tamin'ny razana sy ny vavaka sy ny sisa ka. Dia misy fanantenana ihany ve ny hahasitranan'ilay keta? Angamba. Nanao ahoana anefa aloha izao e? Efa miteny ihany ve sa? Eh, hatramin'izao tsy mety miteny. Mbola tsy miteny ihany? Mivandravandra fotsiny eo. Misotro rano aza, tolomina vao misotro. Tsy mety miteny kanina. Hum. Tsy mety mihinan-kanina ohatr'izany ve ilay keta? Tsy ho reraka sy ho faty ihany amin'ny farany? Inona re no hevitra e? Dia tsy maintsy miandry an'izay fiovana eto fotsiny izany ko. Tena loza koa aloha ity nahatonga anay nitonantonana tamin'ity fasana ity ka. Ny marina tsy toy ny nasiso-doza mihitsy. Ka inona ary no atao? Afaka hanao inona anefa moa fa dia miandry an'izay tenin-dRahiratra? Enga anie ka mba hisy valiny aloha ny tso-drano nangatahana taminy. Ireo volamena sisa efa any am-pelatanany daholo. Hum. Za koa aloha dia nanaikinaiky fona nanome azy an'ireny e. Tena olona azo itokisana marina ve aloha ity Rahiratra ity e? Nefa ny tena efa manana ny tsy salama. Afaka ho aiza intsony moa e? Tsy afaka hijery any amin'olon-kafa intsony aho. Tsy fantatra izay hevitry ny sasany sao dia ny tena no fiteriny eo nony farany vao loza. Ah, aleo aloha arahana ihany izay tenin-dRahiratra ka. Za koa ary izany toa ohatran'ny hafahafa be izany ny tenako. Toa ohatran'ny manavy. Za miasa saina be loatra ihany koa angamba. raha izany. Ny marina tsy voan'ny tazo koa aho. Andre kiaka io. Fa maninona le keta? Inona daholo ary ireny amin'ny tarehiny sy ny tanany ireny? Toa vay. Vay mamotsina fery kely be dia be. Ee. Feno daholo hatrany amin'ny tena ny marina. Fa inona ary ity e? Hum. Izay indray toa maimbo izany. Toa mamoaka fofona. Sady maimbo ohatran'ny fofona tany anaty fasana. Indrindra moa rehefa tena novakiana ilay vata-paty fitaratra. Ah, tena tsy azoko ny aiko ka. Mila rivotra aho. Tena hafahafa izao. Tena ho any amin'ny Rahiratra aho izao dia izao ihany. Fa firy aloha izao e? Tonga any aho rangaha amin'ny 5 a. Aleo fa azoko dadamany mba hijerijery an'ilay kety eto. Mandra-pahatongako sy mandra-piveriko. Fa ahoana izao tonga maraina be izao ry tovolahy? Rahampitso alarobia nge ny fotoanantsika e! Tena rahampitso tokoa ka! Saingy tsy andriko intsony fa misy zava-baovao nge ry dada Rahiratra e! Fa misy inona? Momba an'ilay namako marary hoa. An? Mivoaka vay mamotsipotsina fery kely daholo ny tenany. Sady amin'izay tena mamofona be mihitsy. Ary nga mbola tsy miteny foana izy hatramin'izao? Sady tsy miteny no tsy mihinan-kanina. Tsy hitako intsony re ry dada Rahiratra a! Za koa aza toa ohatran'ny mangorangorana mitady hanavo izany ange e! Matahotra re ary dada Rahiratra a! Mahatsiaro an'ilay teninao aho hoe ohatr'izao mihitsy ange ny niatombohan'ny lekety io e! Milamina aloha ianao fa aza taitaitra e! Alao aloha jerentsika izay zava-mitranga. Apetraho aloha ny sandam-pijerena 700 ariary hijerentsika azy haingana. Tsy maninona ka. Raha izay re no mety ry dada Rahiratra tsy maninona e. Apetraho eo. Ty ary. Dia mba ataovy re izay mety e. Vonjeo re ary dada Rahiratra. Na ohatrinona na ohatrinona tsy maninona fa omeko marina e. Maivolo tratra ny tovolahy marina. Tena voky. Te-hidaladala loatra aho. Alao hoe aloha hojerena. Tena ratsy izany fandehan-javatra ato izany. Marina raha misy hevitra intsony ity. Tena tsy avotra intsony ilay zalahy ireto. Tsy misy hevitra intsony. Raha azo navotana aloha navotako ihany. Nakako vola be izy nefa eh, tsy vitako ka. Tsy Andriamanitra ka hody faty. Fa ahoana re ry dada Rahiratra? Toa miketrona be anie ity ianao izany e. Hum, izao no izy e. Eny tompoko. Tsy maintsy averina daholo ilay volamena sisa rehetra ireny. An? Averina? Eny, averina any amin'ilay fasana nangalanareo azy. Androany dia androany ihany, tsy misy hatak'andro alohan'ny maty masoandro. Ka Izay. iza no hamerina azy ry dada Rahiratra? An, nareo mihitsy ke. Ka ilay kita ange tsy afaka ny handeha e! Tsy afaka ny handeha ho any mihitsy izy. Dia ianao no tsy maintsy mandeha e, tsy maintsy any io an. Raha tsy te hahita loza. Dia eto an, eto an tolo ireo volamena ireo. Ka nahoana moa raha mba miaraka amiko ianao ry dada Rahiratra? Aa, tsy mety, tsy mety fa tsy maintsy ianao irery. Mandàna fa tsy maninona e, mba misy zavatra omeko anao ho entina any. Eny ary e. Dia inona no lazaiko raha ohatra ka tafiditra ao aho? Aa, eo avelany eo aloha ianao an, dia efa manomboka mangata-tsodrano, ohatran'ilay nataontsika mianaka teto iny. Tonga ao anatiny indray ianao an, dia mbola mangata-tsodrano indray mandeha ihany koa. Mandohalika mihitsy an! Tonga an! Izany no teneninao hoe tonga hamerina ny zavatra reo hoe sy ny sisa sy ny sisa dia apetraho eo avereno tsara amin'ny toerany le zavatra dia mba mba mifona e! Dia vita izay dia lasa ianao kivina. Tandremo fotsiny sao misy mahita. Eny ary e! Misaotra anao ry Dada Rahiratra. Fa ohatrinona moa izany no omeko anao? Ko naka be aho naka kely zao mitovy ihany fa tsy aleo mba aleo mba maka betsaka aloha ka. Za kosa aloha tsy hitazona an'ireto volamena ireto e, sao dia aty amiko indray ny fitoerany. Aleo entiny any zao. Ary izy na hijanona na handeha tsinona tsy ho afaka ka tahona koa. Any fa voka-dratsy ny atidoha no nataony. Ka ohatrinona hoa ny volanao ry dada Rahiratra? Ah, zany hoe zao, raha ny tokony ho izy dia tena mividy omby dia mamono mihitsy nareo, mamono, ho an'ny fokonolona. Na farafaharatsiny mba ondry lahy be hofany ireny. Kanefa atao ahoana moa fa aiza intsony ny hahavitana an'izany fa efa anio dia anio ity. Sarotra be mihitsy ka dia aleo soloina vola toy ireny ohatran'ireny hoe vodiondry ireny e. Solom-bodiondry ireny, vola ny atao mahasolo azy. Ka za mangata-tsodrano eto ho solon'le zavatra tokony atao any. Ka raha misy any dia misy any, raha misy any, raha misy 100 any. Ah, 100? Ah, dia ataontsika mahavita azy izay fa tsy maninona. Ee, misy aty ka. Mitondra vola ihany aho aloha. Ah, e, tsara izany. Ah, reto ary. Ah, apetraho eo, eo anjoro firarazana eo ihany. Zay. Ay. Eo. Ary aleo amin'izay aho angaha handeha fa mbola hanomana ny dioko ihany koa. Eny ary fa dia mahavità soa e. Soava kely tovolahy. Tena za rery zany no tsy maintsy mandeha ity. Tsy voavohako rery aloha ilay varavaram-pasana e. Ilay kety ity tena tsy afaka fa marary. Nanahoana ary izy izay? Ndry! Ary ity tamin'ny tsena ity nge i Dadamano e! Fa misy inona ary? Fa ahoana ry Dadamano? Haingana ianao fa zava-doza e! Zava-doza fa misy inona? Maninona ilay keta? Jereo ity mahazo azy fa mahatsiravina. Ry lanitro o! Toa mitsonika daholo ny tenany ry Dadamano a! Indray ity izy! Mibotsina be daholo ireo vay. Voakanana sy rà sady maimbo dia dia tsy azo iainana ato an-trano. Tena mahangorovitsika. Dadamano a! Loza inona ity e? A? Izaho koa aza tena mba izay. Dadamano a! Atao ahoana moa izao? Marina. Aa! Izaho koa izany toa toa mitady an'aina ange ry Dadamano e! Marina ve? Marina tsy tsorakovitrako mihitsy nge ahy e! Aleo handeha haingana ka! Aiza ny baramina? Fa fa ho aiza ianao Ragre a? Ary inona daholo ireto? Tsy misy tsy misy fotoana hahazazavako an'izany rehetrarehetra izany aminao intsony ry Dadamano a! Tsy maintsy mandeha aho izao dia izao! Dia dia atao ahoana ity leketa? Marina, tsy tokony hampidirina mpitandro. Aa! Sitrana dokotera ve io ry Dadamano a! Ny fandehananao haingana sy ny fandehanako haingana no mety hahasitrana azy ka aleo za no handeha hoa! Ianao izao no mba iangaviako hijanona eto aminy aloha. Ao anatin'io tiroir io misy vola. Raha misy ilanao tampoka azy dia aza misalasala maka ao. Zay fa lasa ah! Ity ilay toerana. Tena sempotra aho vao tonga. Ah! Soa fa tsy nisy olona nahita ity izaho mirongo baramina be ity na dia mifona aza. Io ilay fasana. To. Ah! Tsy. Ee! Tsy misy niova tamin'ilay nialana teto ka! Dia inona moa ilay atao? Marina tsy misavoritaka izany ny lohako! Zay! Mangovitra aho! Tsy maintsy hangata-tsodrano eto ivelany aloha. Ahoana moa ilay nataonay sy Dada Rahiratra iny? Tonga eto za! Za Ragré! Mangata-tsodrano aminareo razana rehetra! Tonga hamerina ny zavatrareo! Ho hifonana sy hivalozana, tsy handroa tsy hantelo tsony! Tsy manana omby re zay e! Tsy manana ondry lahy! Tsy manana ondry lahy! Tsy manana ondry lahy be inona moa le izy e? Ee, zay ka. Tsy manana ondry lahy be be hofany! Fa mba raiso re ny fonanay e! Dry! Tena mahangorohoro ange izany tenako izany e! Tsy maintsy mandroso anefa. Reo amin'izay aloha vohaina ny varavaram-pasana. Tena saika tsy voavohako marina. Saika omby ahy kosa io ka. Fa aleo aloha tohanana vato ihany na dia izany ary. Izay. Ah, ary aleo hiditra amin'izay. Tena matahotra aho, nefa tsy maintsy. Aiza moa ilay fitaratra? Io ambony afovoany io. Ary iny izaho mikatrokatroka be izany? Hay nifoka ihany kay ko. Ohatra, izaho koa toa tena matahotra be loatra. Aleo atomboka amin'izay fa maika hiala haingana eto ka. Tsy maintsy mandohalika eto izany hoy Dada Rahiratra. Ndry! Ary tsy ilay famantaranandroko ve ity latsaka eto ity? Tena izy ity! Hay latsaka tato ity ko! Ary maty anie izy izany e! Maty manondro amin'iray amin'iray alina ny fanindroany. Ora nidiranay sy leketa tato. Tamin'iny alina iny izany no nahalatsaka azy tato. Hum, aleo atao amin'izay rangahy ny fangatahan-tsodrano aloha ka. Tia Ragré! Tonga mangata-tsodrano aminareo razana ato. Tsy an-droa, tsy an-telo intsony. To, tonga merina ny zavatrareo. Ny zavatrao re raha ny tena marina e! Ny zavatrao ry tompokovavy Andriana Rasoambolatokana. Ndry! Ary misy inona izany? Toa rivotra mitsoka be. Marina tsy tsy tadio ity tafiditra ato anaty fasana ity. Tena tadio be mihodinkodina. Voalofo daholo ny vovoka ato. Tena jambena aho. Jambena aho. Ary inona koa izany? Toa tena nihidy ny varavaram-pasana. Fa ahoana no nampidy an'io? Tena mafy be tsy mety amin'ny voa intsony. Aiza ilay baramina e? Aiza? Tena tavela ao ivelany kay. Ty vao loza fa mihidy ato anaty fasana aho. Mihidy ato anaty fasana aho. Vonjeo aho! Vonjeo e! Vonjeo! Nefa toa tsy misy an'ireto akory anie ahy e! Ilay tadio mihodinkodina be ao ambonin'ilay vatapaty fitaratra! Miparitaka hatramin'ny vody vovo-paty marina! Ah! Tsy fahakalitaly ny eto anaty fasana! Tena mitora-jofo be! Sempotra! Sempotra! Tena ke keda! Vonjeo! Vonjeo aho! Vonjeo! Tena tsy mahampino sy mahatsiravina ny zava-nitranga Rainka. Hay ve raha Grace Lekety reto ka mpamaky fasana e? Tena loza ny nahazo azy roa lahy. Mampitolagaga ny olona. Leketa nitsonika, nitsonika, nitsonika dia maty ny farany. Maimbo saika tsy nisy hety handray azy ny fokonolona. Ragré, maty any anaty fasan'olona. Raha tsy nisy an'ilay mpiandry omby sendra nandalo nahita ny vavahady-pasana nivono danadana sy. Ireo fiasana tavela aty ivelany dia tsy fantatra koa izay nahazo azy. Izay fianakavian'izy ireo raha tsy misy hita. Fa inona marina raha ny zavatra nanizy ireo raha tao anaty fasana tao? Tora-paty? Nefa toa hoe misy volamena? Hum, tena mahazendana ka. Izay izany no antony nomen'izy ireo raha vola be toy ireny sy nanokafana io magazay be io. Tena dadany izany. Fa ny aretina nahazo an'i Eketa no tena nahagagako. Raha nanontany mangina an-dRahiratra dia nilaza izy fa lolomony izany hono no nahazo an'i Leketa. Ankoatr'izay dia tsy nety niteny ny momba an'ilay volamena izy. Tsy fantatra intsony izay tena marina e. Ah, amin'ny sisa mitandrintandrina sy manadihady any aloha sao voarohirohy amin'ny zavatra tsy fantatra. Zao dia maty maty foana mampalahelo. Nifarana teo ary ilay tantara indray miseho nosoratan'i Razanabary Voahangilalao Joséphine, tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Lolomona. Novelomin'i Régis, Arsène ary Arliva. Jean-Jacques Randrianarivony no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanatontosa.